Kitchen ni copicolé miarakam ni orange. Orange Madagascar, le sponsor officiel de Copicolé 3ème édition, vous présente Copicolé, TV Plus Reality Show et les partenaires officiels de Copicolé 3ème édition. Master Security Power. Votre sécurité, c'est notre métier. Intervention rapide. Présente dans toutes les régions de Madagascar. Et Naturo, naturellement saine. Naturo, les rantena fautsanage. Et les partenaires. Péril, Vuvtsavuni, la poudre magique. GSI, université privée habilitée par l'État. British School of Madagascar. Presto, maman coucou hein. Fromage Dima pour toute la famille. Copicolé, TV Plus Reality Show. C'est au Guavana, Famaranana ni Copicolé 2015. Au amni Palais des Sports Mamasne, à la Telmiful Septembre à Dimimiful Sjouariv, amni Runa Toulakand. Pifanandana Copicolé Anakval. Panakant Marbe, Teorakutvao, Boudou, Raboussa, Joyce Menemaku. Dad Coach, Zanaray Percussion, Gangsta Bab, Bolo, si Manataleta Maro Afaku. Famarananani Copicolé 2015. Au amni Palais des Sports Mamasne, à la 2000 septembre, 10000 Rouariv, amni Rula Toulakand, vide pidirne, Rouariv Oriari. Falta avoir un petit carré, je vais vous montrer Copicolé, 10000 Rouariv, à toi de la quotidienne, t'as pas le faire un récit. De mangasira kanao hatrany ny araka taminay nandritran'izay fiarahana izay ny araka tamintsika tao anatin'ny volana maromaro ny Copicolé la quotidienne teo ihany koa ny escale amin'ny lahady avy izao ny famaranana goavana ao Palais des Sports dia aleo tonga dia hoarahantsika avy hatrandray ary loha reto sary eto. Kusachi Orange Madagascar no mpanoana ofisialy ity Copicolé 2015 Indian Fatelo ity. Indroary, ho anao mpandre sy batany amboara Copicolé 2015, omeny Orange Madagascar anao. Fivahinianana tsy manam-paharoa any Orlando, Etat Floride, Etats-Unis. Faran'izay lafatra ny hôtely iantranonao ary hitsidika ilay ivotoerana fantadaza sy mahavariana ianao dia ny Disney World izany. Fanomezana avy amin'ny Orange Madagascar, mpanoana ofisialin'ny Copicolé 2015. Fanampanzany lela vola dimy tapitrisa ariary. Kopatanina ho antsika rehetra mpankafy Copicolé fahitantsika io ariana io an amin'ny lahady ny fotoanantsika ao amin'ny Palais des Sports. Ao antsika ny miona afantatra hoe iza ilay mpandresin'ny Copicolé 5:30. Iza izany an ilay andeha ho any Amerika miaraka amin'ny argent de poche dimy tapitrisa ariary. Izany rehetra izany no tanteraka nefa dia mila aloha ianao mandefa an'ilay SMS soratanao ny KP misitaka ilay Copicolé tianao izany an amin'izy valomenada dia alefanao amin'ny 678. Izay ihany ny andefasanao azy. Tsy mandefa ianao amin'izay lahara tarobia hitanao misoratsoratra eny an na amin'ny dokam-barotra fa laharana ray ihany an 5:8 izay ihany no alefanao. Dia toy izao an ny toromarika ho antsika rehetra izay ho avy ao Palais des Sports amin'io alahady io. Reto arao sary. Eto ny fotoanantsika amin'ny fitora maraina no manomboka misy mivarotra billet an eto amin'ny Palais des Sports an amin'ny alahady an ho avy izao. Misy latabatra atao aoriana koa ato an ato anatin'ny vy mihitsiny izany an dia tsika ety ivelany an manolotra an'ilay vola 2000 ariary an ny olona anankiray dia efa zavatra be dia be no hitany amin'io fotoana io. Misy 15 maki, misy olona midina avy eny ambony eny manao sirika, mpanakanto be dia be izany ao anatin'ny daholo dia
misy olona mandray eto maromaro ny olona ato ambadika ato andray antsika amin'ny fotoana io noho izany antsy atahorana mihitsy ny hoe ilahatra be zany ny fividianana bie avy mividy bie ianao a tonga dia miala mandeha maka filaharana indray a hiditra ao amin'ny palais de sport ary eto ihany amin'ny latabatra eto ihany a no mividy bie antsika amin'ny mpiasan'ny TV Plus ihany izay ihany ny fidianantsika bie amin'ny vidiny a 2000 ariary izay ihany de eto amin'ity apitan'ny WC public aty Mahamasina aty indray koa de mbola misy fivarotana bie ho an'izay hoe aty izany no akaiky azy kokoa de misy fivarotana bie eto amin'ity vavadin'ny Palais de Sport ity ihany fa mividy bie nataonao eto manomboka amin'ny 7 ora maraina ihany io famarotana bie io a vidy bie nataonao eto a vao vidinao le bie a de lasa indray ianao avy eo a mandeha milahatra mamonjy an'le ary ambadika ary any ihany zany a fidirana anankiroa ihany a izay ihany no hidirantsika ao amin'ny Palais de Sport amin'io andro fa ny famarotana bie a dia tena hatraty misy famarotana bie a misy olona efatra afaka mandray anao aty dia eto ianao manolotra bie rehefa azo ny bie copicolé a dia eto amin'ity vavahady ity ihany izany hoe ity vavahady ity tia no vavahady tokana hidirana ato amin'ny Palais de Sport amin'io andro alady io raha tafiditra izany ianao a dia savaina ny bie hoe manana bie tokoa ve a eto no nilahatra ianao tamin'io andro io a ka rehefa manana bie ianao a tafiditra ato anatiny ianao a dia misy fohy izany hoe mbola savaina ihany koa sao dia mitondra zava-maranitra sao dia mitondra vilanina ohatra izany a izay zavatra mety tsy atomombana ny fandriam-pahalemana ao anatiny izany a hatramin'ny tavoahangy io a dia ajanona eto avokoa fa tsy azo hoentina ao anatiny akoatr'izay ihany koa dia ny zaza trotrona na hoe ny zaza mbola minono zany a reny ihany a no tokony tsy manana bie reny zany a no afaka hoentiny fa ny zaza efa mandeha zany hoe no roa taona miakatra dia tokony efa nahazo an'izay bie 2000 ariary zay avokoa mba tsy ny elingelona antsika izy rehefa tonga ao a fa afaka mahazo toerana avokoa isika rehetra izay nahazo tike dia rehefa tafiditra antsika vita ny fisavana andeha androso indray antsika rehefa avy eo a hoe hoaiza sy hoaiza indray a tokony lalantsika eto amin'ity esplanady malalaka be atao rinty indray a eo a misy varotra fampiratiana kely a irahana amin'ny partenaira sy ny sponsorine zany hoe ny orange ny pat presto naturo eo zany ianao afaka misotro rano kely miaraka amin'ny naturo a afaka misakafo ihany koa miaraka amin'ny pat presto sy ny sisa varotra fampiratiana io a izay natokana ho an'ny mpiara-miasa rehetra ny copicolé varotra fampiratiana nefa ihany koa anamaivana antsika rehetra akoatr'ireo nefa dia mbola misy ihany koa ny fivarotana sakafo ato anatiny ato ndao jereny dia tafiditra tato anatiny tsika rehefa avan'le hoe varotra fampiratiana niaraka tamin'ny orange sy ny sisa izay mpiara-miasa teo a dia mandeha amin'izay tsika rehetrarehetra andeha tonga dia mahitsy be a tsy mahazo midina any ambany izay aloha izany a tsy mety midina any ambany a tsy mety a fa tonga dia mahitsy aty ambony foana ny mpijery rehetra izany a aty ambony daholo ny tokony isy anazy dia vao mahitsy ohatra izay lazaiko izay a dia mahita tonga dia sakafo varotra sakafo be dia be mihitsy no hita eo avy eto amin'ny any eto a 2000 ariary ny fidirantsika dikazay a manakaiky an'izay ihany koa ny mirary toy izay ihany koa izany a ny varotra sakafo a sy rano a atao amin'ny Palais de Sport amin'io andro natao izany mba hanamaivana antsika rehetra mihitsy ny hoe aleo tsy misefatra vilany be na ohatra izay avy anatrano satria eo ny firavana mety amin'ny 7 sasany antsika no mirava dia ny ankizy etsy an-daniny mbola ho fingitina aleo tsy mivesatra sakafo sy ny sisa aty amin'ny Palais de Sport misy sakafo mirary aty tonga dia hitanao eto dia eo daholo zany mba miaraka amin'ny mpianakavy rehetra miara misakafo mandra-piandra an'le amin'ny roa izay anomboan'ny fampisehoana atao anatiny avy ny sakafo tsika izay a dia any raha hoe ho andeha any amin'ny toilette fa aty izany a no fidirantsika zany hoe mandroso a dia ato eto amin'ity sezamenty indray no ahitana ireo VIP a ao anatin'izany flotale generaln'ny TV Plus Madagasikara eo ihany koa ny mpanohana mpiara-miasa ireo rehetra nanohana an'izany hoe fandarana copicolé izany a dia na ihany koa izay rehetra nahazo fanasana na ilay hoe invitation misy fijerena invitation zany miakatra eto a eto amin'ity toerany ity a misy hôtesy efa mitondra azy ireo eto a dia izay nahazo an'izay fanasana izay ihany a no natokana hipetraka eto amin'ny sezamena
Akoatran'izay hoe seza mena natao an'ny VIP sy ny sisa izay a dia ny seza rehetra ato an-dapa izany a dia azonao hipetrahana avokoa a ety izany tsika no mijery ny fibolo manao an'ilay salama toboko tray akoatr'izay ihany koa misy ny fandaminana izany hoe spectacle ilay ataontsika mijery fety a fa dingamba ho an'ny voalohany izany hoe émission télé a atao amina trano filanonana andeha direct izany noho izany a dia eo izany a hoe azo sary avokoa na tia ianao no mipetraka dia azo sary daholy a zavatra ho ataonao rehetra mandeha télé avokoa ny mpijery rehetra izay ambiance rehetra ato a na resaka publicité izany hoe mandeha ny publicité dia atontsika miara-mijery azy miakatra eo mpanentana hitantsika amin'ny vatana atontsika mijery azy ary nareo izay fihetsika rehetra ataonareo a andeha télé avokoa ka misy ohatra izany indray ve eto amin'ity toerana ity indray no isy ilay sehatra goavana izay ahitana ny mpanakanto a izy Valomenada mpifaninina kopikole ihany koa sy ireo rehetra hiakatra sehatra sonoe lumière andonoma amin'io fotoana io izany hoe ho goavana ohatra ilay mijery spectacle vazary mihitsy ohatra ny any an-dafo izany no jerentsika ilay sehatra goavana be ny parking natao anatiny a izao toerana hijoroko izao a dia iseho efa nomanin'ny mpikarakara kopikole a izany hoe a ny fiarantsika rehetrarehetra izany a dia manodidina ny palais de sport a no natokana ho anazy any a efa misy mpiambina any ivelany any a azo antoka ny sécurité a misy ihany koa ny MSP izay miara-miasa amintsika akaiky a satria dia isan'ny partenaire izy a partenaire officiel mihitsy ny ary dia any ivelany izany a ny fiarany tsirairay avy a sy ny moto efa misy a natokana ho an'izay ihany manodidina ny palais de sport fa ny ato anatiny izany a dia tafiditra ao anatin'ilay spectacle izany hoe vao miditra eo am-bavady io a dia efa misy seho a izay a ho hitantsika amin'ny écran géant lehibe misy écran géant farak'izay ingeda ao a iarahana amin'ny lonette communication dia ho hitantsika eo izany hoe ohatra ny ahoana ny spectacle na ny seho a mahafinaritra ny maso a izay nomanina ho aty avelany ity dia tsy miditra aty izany ny fiara Seho goavana famaranana ny kopikole 2015 ao amin'ny palais de sport mahamasina ala 30 septambra 2022 amin'ny rora tolakandro mpifanandrina kopikole anakivalo mpanakanto marobe teo rakotovao bodo rabosa joyce menamako dad coach zanaray percussion gangstabab bolo sy manan-talenta maro afako famaranana ny kopikole 2015 ao amin'ny palais de sport mahamasina ala 30 septambra 2022 amin'ny rora tolakandro vidim-pidirana 2000 ariary tonga soa indray tsika rehetra atao anatin'ny kopikole online miara-patsika rehetra ihany koa izay manjoy ny zato tepoka roa amin'izao ora sy fotoana izao a androany dia mpitsara roa no raisintsika ao anatin'izany gotliba ho avy eo ihany koa ianjy androany a mpanisy aza kosa ny eto amin'ny fanolorana miarabanpany miarabanao ihany koa aza dia miarabany goty ihany koa feo samihafa no etoketo a mandra-pialako eto e zay zay tsisy nakatahaka zany no asainao miresaka voalohany mirabantsika rehetra zany fa intsika am'izany kopikole maromaro ihany koa zany no entsika atao anatin'ity fantarany ity eny iny mba entina miditra any satria tena tsisy tokoa ny misy karazana tarika nisy foa nisataona fa tsy nisy izy tami'ity fa angamba tsy de zay ny olana aloha fa mahafinaritra fa de miraba mpiaino sy ny mpijery sy ny mpanaraka kopikole amin'ny fo dia miravantsika rehetra ihany koa ny tena koa arak'izany efa herinareo izany ny godlibany vahintsika mity androanyity mbola isy anankiray rehefa avy eo a rehefa tonga eo izy dia hoanontanintsika ihany koa resadresaka tsy lavabe tsy fokely fa amin'ny atonony ihany koa no ifanaovantsika eto tonga dia fantaniana voalohany avy atrany ana goto hoe nareo manana an'la fitaitainana ihany koa tamin'ny sabotsy teo ehe le hoe fitaitainana moa izany fitaintainana ambiance satria ao anatin'ny escale telo farany atramin'ny final dia miara-mitaitaina amin'nyrehetrarehetra satria makafi ao anatin'la izy fa efa ambivimbivitra foana moa ny valim-pifidianany dia izay ny hoe fitaitainana moa satria izay zao mifidy ny jury dia avy eo mandeha ny SMS dia ho anay izany a ny surprise ny fitambaran'izay
Be io azo dile mitaitaina be araka ny ambiance an'ny basso io dia voampaly perdio izay izay moa fa voampaly perdio foana ti kontanina momba le bola nitakany io ny tena efa tao mihitsy ve le senareo tao anatin'le izy ho dakako makarity bola eh Israel moa tsara nitanina izany satria ho anaty conducteur an'io ny dakana mekavy fa le bola maintimainty faharoa kosa ino hitako hoe anjara sy lahatra ho an'le olona tao satria tao ihany ndray koa le izy no nandeha ehe fa hoana za moa zany tena raha ny fitiavam-bolona efa tany Barcelona ny lalao dia mba ambiance le izy fa ny atao hoe surprise amma hoe fotoanana tele an'le izy dia hoe ho dakako le izy ka sao asanatry any amin'njakandriamahery any amin'ny vera any amin'ny kamera dia nanao fanazaratena tato moa zany rehefa modinareo di za tonga ato dide nandaka za coufran direct Ronaldinho ina ndakisa eh okazo mba tao zany moa izay Messi ve letsy eh tonga eto izany Messi ty kontanina ihany koa hoe efa tao anaty pronostika anao ve raha ianao manokana ireo finalista valo ireo tsy tena nanao pronostika fa izaho ty apoko ty fotsiny no mieritreritra fotsiny hoe ty mahafinaritra ty mahafinaritra ty mahafinaritra zay tokony hoe tsy ho hita any amin'ny noty moa izany aloha noty moa iny izany mambivimbivitra foana koa hoe fa amiko a mendrika daholo ihany satria ohatra ny karazana niankina tamina prestation niankina tamina ambiance fa ny mariako ndray fotsiny anefa aloha amina safidina mpanakanto dia hita be mihitsy amin'izao hoe misy mpanakanto zany a rehefa safidinao izy dia anao no mizaka nyvokany ohatra amin'ny fakafizan'ny olona sy ny mety fahitan'ny jury azy satria nge hoa afaka manao copicole anakiray ny candidat anakiray dia tombo tanelona ho any ataony izay ohatra ny raisiko foana fa tena mitovy fa tsy ho tafita mihitsy ozy ah satria na ny SMS ary ho kely a na ny jury ary raha sangasanganehna ihany a tsy mampirisika ny ankizy akory reo rehefa anao copicole dia zay malaza ihany koa atao fa iny a anjaran'ny tele koa mijery hoe ahoana sy ahoana sy ahoana satria le ankizy roambe folo le teo a mendrika ny akatra finala daholo ozy ah zany moa zany fomba fiteny diplômatika ihany zany fa rehefa misy ny mihintsana efatra misy apahana traiky efa dia misy apahana anjara sy lahatra anatin'la izy satria raha mitovy amin'ny ohatra zao tsika maka hoe Stromae na oky tsika maka hoe izy koa le nitsana moa zany ohatra hoe Jean Aimé eo amin'ny endrika zany tena hita hoe misy manakaiky be le izy fa ao anatin'ny fisafidianana an'le mpanakanto ao anatin'ny fitsarana ao anatin'ny zay zay ny atao hoe jeu e tsy afaka andehanao mihitsy hoe anao ray tsara laha ohatra le mpandy Stromae fa Stromae ny anjarany zay le mitovy aminiko ray aman-dreny nanao an'io le fomba fitsara tamin'ny sabotsy tsy nisy nampiavaka azy tamin'ny fomba fitsara hatramin'izay ve satria hoe finalina le izy ny kandida efa fantatray foana tsinona fa tsisy hoe kandida hafa milatsaka indray eo de zao indray eo de raha ho anahy manokana zany zao raha lafi ny ara-teknika pitsarana de tena miankina am'le prestation le eo zany le jerena kokoa e fa ny momba an'le kandida efa fantatra de ny évolution na ny fivoaran'le kandida ao anatiny maha fifaninanana le izy somary jerena moa efa mifantatra ao ihany koa izy zany de dindinianao sady mijery an'le mpanakanto alainy tahaka ihany koa rehefa any an-trano jerijery youtube menoeno hira manatrinatrika mariazy ohatra jerijery sarina mariazy ino moa zany tena idirale hoe jerijery sarina mariazy amle eny natao mariazy zany ulisny naso ohatra hitako le sary ary hoana kosa indray ny amin'nylahady ny amin'ny alahady a alahady angamba amiko fety enjana ho an'ny kandida aloha ho amin'ny mpijery de fety de eo a tena miteny amin'ireo kandida valo ireo a fa miainga zero daholy amiko miainga zero tiako tenenina hoe tsy manana priori ho anizaniza mihitsy ny ako aloha raha ny tena marina fa za moa zany langage diplômatika daholo zany fa miankina am'le prestation ataon'le ankizy ao mihitsy ny fieritreritro azy ny anahy hoe jereko eo satria nahoana le mpanakanto a raha ohatra ka asimileny tsara ny fihetsiny a tsy ho voatery anao mihoatra izy zay fotsiny anakiray faharoa miakatra palais de sport io zany hoe na nianatra nandritry ny heritaona ny ankizy anakiray rehefa tsy mahay manao fanadinana tsy afaka BEPC izy na mahay foana ary izy any ampianara raha premier tonga ao izy tsy mpikatoka de ny fahaizana ami'y gere an'izay efa misy ny coach anjivo ao efa misy ny mpomba andry zareo ao de eo zany no anisan'ny tafiditra ao anatina fifananana ohatra tony hoe vo ny ainga de efa tokony efa miomana fanatrika finala de ho hitatsika eo zany mbola hipetraka ve le fitsarana amin'io hoe mahay mianima publika le finalista sa ahoana za somary sahirana am'izay lafin'izay satria amiko a ny mianima publika tsy voatery hoe publika
Aleva, tsy izay. Fa mety feo ao anatin'ilay hira no ataon'ny tena ifretany tsara dia efa mianima publika. Mba tsy teny ohatra anankiray zany ohatra hoe Lionel Richie ilay finaliste. Lionel Richie zany a afaka miteny ampijery indray mandeha na indroa anatin'ny hira fa tsy be dia be. Hoe arao ary efa mihira rehefa Jeux Olympiques 84. Fa misy mpihira anankiray ohatra hoe Céline Dion zany. Céline Dion tsy miantso mpijery raha misy ambony tanana sisisy fa any amin'ny feo izy miataky. Dia eo amin'ilay Wilin na ilay triple cross izy ny mpahay mozika amin'ilay hoe rambokira no hiatakeny an'ilay publika dia ohatra ny mianima ihany. Ka ny nuance an'izay nefa tsy moramora zany e, tsy moramora ny mametraka an'izay satria raha mpihira anankiray ohatra ataontsika hoe Salomon mpanao hiran'ny omaly. Salomon tsy andeha androso ery aloheri misy daholo dia tonga dia efa ambonin'ny tanana tsisy an'izany azy ka ohatra izay teneniko izay zany mba tsy hidirana anarana quantita. Ok, raha ohatra indray hoe miresaka amin'izay amin'nylady izay ihany tsika hoe ny fomba fitsaranareo tamin'ny voalohany misy an'ilay hoe coefficient salamizao ny amin'ity finale ity somary hidirako kely ihany le fantanimpanita hoe verenako ihany koa moa zany hoe hijery an'le mako apicole hoe ho tsaraina daholo ny prestation scenika ny fomba fihirana mbola mijanona amin'izay ve tsika amin'io raha mivoato manokana raha za zao mpitsara eo amin'ny endrika tsy miteny fa photo fotsiny de efa fantatro ny tokony ho notiny tsirairay amin'ireo raha haino moa zany mbola manao an'le atao hoe mimika na le fihetsika ratare mety hiampy raha tsy haindray ny miexploite an'izay ohatra hoe potsapotsa molotra sy ny mizogozondo de mety hiena fa ny ankoatran'izay ho jerena amin'io fotoana io ny fihirana satria ny hira mihinao fa tsisy amerikira ohatra ny fihetsika le fihetsika le mpanakanto mety loa fotsiny mihetsika io mety mandindia mety mitsambikina anaty publika ohatra ny Claude Frasoa de jerena eo ny fomba fakanan'le feo sy ny hira ohatra zay zay tsisy tena zavatra miainga miloa fa ny endrika no miainga miloa indrindra aloha noho ny feo raha nyanahy hoe fa azoko tsaina hoe tsy tena iovy io kandida io fa io le fitoviany amin'ity a de io le honoteko ka raha misy plus hoentiny a de tsara raha ohatra ka le plus efa nanany ahenany de ahenako ohatr'izay a fa tsy fantatrareo moa ny ambadika ao anahy fa za mba modimody mba nazavako azy eto eny e fa zay aloha lozika fahitako azy ety amiko tsy maintsy mipetraka so de mba misy zatra tia nygoatra resahana ho an'ny mpianaotsika nefa ny tsy voaatsika teto tiako resahana mpianaotsika ekena fa kilalao le izy ekena fifaninanana le izy ekena fa makany amerika le izy za ringe tsy mandeha fa zany efa ny anisany tonga n'la noty rehetra sy ny fifampitaizana ny atsika de olombelona tsika na de Facebook ary olombelona tsika na Twitter ary olombelona tsika na radio ary amiko a ilaina foana no manao ambiance ao anatina fifaninanana fa tsy mety mihitsy ny fomba firesaky ny sasany ohatra ao anaty Facebook any amin'ny farany azonao tenenina hoe eny ary kilalao moa io zany fa mba vavana atao reny eo ambony reny e fa nirina storapo reny e fa tsy mety mihitsy a ny milaza zavatra ka ao anatina fehezateny zay mba nianaranao tany ampianarany anambaranao fa efa vita ny fitsarana ohatra raha mamaky an'iny la olona ka tseritreretin'ny olona hoe ambiance na tatasika le izy lasa olana ohatra zao tena misy hoe titi zao anaty Facebook tsy olana na mahita ary izy tsisy sariny eo amin'ny profilany noho izany hitenyteny zay tiany izy eo io nefany rehefa miara-mamaky tsika rehetra misy dikany iny fa tsy azo atao hoe avelao am'izao rangaha satria fito amby telopolo amzato mamaly an'iny eo ambany eo ao anatin'ireo fito amby telopolo amzato reo ny zato manaraka n'iny fomba fiteny raha tity eo ambony iny ratsy za aloha zany de miteny zany mihitsy a zay eritreritrinareo momba azy zany anareo mpiaino ratsy le zavatra teneniny io le teneniko teo hoe efa mandeha ho ny kilalao maloto any e efa atao ony zany zay tsy andreseniny vyany tuléary efa fantatro ny hoe iza mandresen'io e entsika zany resako zany a tsy olana ny fitenenako an'izany eto satria mila saina malalaka be mifenoana le zavatra teneniko fa iony zany na ny mpitsara sy anya aza mbo miteny an'izany oa na de eritretinareo ara fa demokrasia ty fiainany ity malalaka ny rehetrarehetra aoka tsika mba hifampitaiza anatina lalao ohatra tony satria nahoana irotsaka ire mamasiny tsika rehetra de efa mony eo zany zay nefa rany io a de zay fifampitaizanakilalao irapany tsika tsy makany amerika samandeha de zay de mirary soan'ny mpa kandida ny fanoanan'ny mpijery a ataovy ampahamendrehina tsara miala voly distraction io a fialam-boly io a fahafinaretana io a ny kandida anaky fito tsy mandresy a
ho falo an'ilay anankiray mandresy, ny mpakafian'ny tsirairay na misy faharesena ary eo dia falo foana. Ny mandresy a etapy anankiray amin'ny fiainana io satria mipiro any Amerika izany ndray moa. Misy fantanina anankiray ty hoe tamin'ny andihany voalohany tonga dia nisongadina be le andresy rehefa le finalinalina ohatra zao andihany faharoa sala amin'izay ihany koa nisany feli nisany azy tamin'ny voalohany somary hoe hitakokoany hoe misongadingadina kokoa amity ohatrany misy ve zay sa ohatrany tsisy sa amity a efa niteneniko teto amin'ity fandarana ity zany tombony be ho any ty fifananana zao ty ny fitovizan'ny endrika betsaka kokoa noho ny teo aloha sy ny fanakaikaiza ny endrika zay mandresy eo kokoa mihoatra amin'ny azy sy felisy zay zany le evidence zay amiko tombony zany zay satria tokony tsy hitovy ny fandarana ao anatin'ny taona dia zay ny tombony amin'ity ekeko fa hoe ny feo a latsaka kely ndraiky kosany tamin'ity fa amaha émission télé anazy tombony be zay resaka endrika zay noho izany ho anahy tena tsy tena raha anahy manokana zany resahanareo atao ambadika ato tena tsy misongadina avy etrany ety aneritreritra ty le izy fa de tena amilahaly suspense be zany mangataka fanentanana avy any amin'ny gôty a ho amin'ny seho amilahady io afatra ho an'ny izy valo ihany eh ny afatra ho an'izy valo zany a de makafy maka fafinaretana tsara mihitsy eo ampilalaovana ny palais de sport mety isy fotoana ny ray aminareo raha mandresy na tsy mandresy azy mety akatra palais de sport mampanakanto matianina azy any aoriana tsy ho voatery ho zay ny lalam-piainanareo fa makafy amin'io ny zavatra tena adi no indrindra amin'io de hoe andresy efa hiakatra senina fa zao tianao la mpanakanto alainao tahaka ainao la irany a makafy fa miakatra pale io zany ny kopy voalohany ho azonareo ny firanareo ira roa ao amin'ny pale eo anatrehana mpijery ameno an'io pale io hevitra kely ty amiko satria ny telopolo segondra voalohany ny tena enjako tsy maintsy eritreretinareo hoe voatavo daholo ny mpijery ao anaty pale ahafahanareo miala am'le traky aza raha rahina indray zay mpijery aloha fa io le hoe interiorizy eo ampidirao anatinao aloha ny telopolo segondra voalohany tsisy ny fahadisoana sy le endratra satria tena miainany zany nareo angovotra ny tananareo angovotra ny tongotrareo tsy zavatra o tadidinareo telopolo segondra aloha ny akatra senina mikofa indray mandeha koaka efa ainykoatranjiva moa zany zavatra zany idinan'le adrenalina zany fa ny telopolo segondra voalohany ihany ny tena enjana de rehefa av eo toizo tsara mihira faharoa so may mety de miandry ampatoniana miandry ampitiavana fa matoanareo tafakatra finalina amin'io efa mendrika e mendrika mihitsy raha azo nalefa tany Amerika nareo valo nalefako fa mivolako ny tsiapy fanentanana ho an'ny olona re ho an'ny olona mpijery zany a de mijery spectacle koa tsika amin'io a mihinao fa ambiansa mirefitra be miaraka amin'ny mpanentana telomenada amin'io a de efatra de kena fa hoe fifaninanana le izy de mandeha ami'ny po be tsika ndraindray koa fa ataovy ambiansa tsara koa e engany mba mpijery samy mpijery fotsiny tsy fandramatra koa fa de samy mandeha ampitiavana daoly a ioby an'izay mandre sy isika rehetra tena marina mari zany mbola misy moa zany ny jury anankiray ny mpitsara anankiray vahintsika rehefa avy eo a makasitraka ny gôty ny vahiny tato anatin'ny copicole online nandritry ny andro vitsivitsy maromaro ihany koa zany satria de androanytsika no mihona farany atao anatin'ity copicole online ity fa milahtsika tena mihona elabe ie de miraro soa any tv plus de voizina mba isinny andiha ny fahefatra indray mankasitraka masotoa re kepokolina izy amzay kepokoli Seho goavana famaranana ny copicole 2015 ao amin'ny palais des sports mahamasina alahatelo mifolo septambra dimy mifolo sy roa arivo amin'ny roratolakandro mpifanandrina copicole anakivalo mpanakanto marobe teo rakotovao boto rabosa joyce menamako dad coach zanaray percussion gangstabab bolo sy manantaleta maro afako famaranana ny copicole 2015 ao amin'ny palais des sports mahamasina alahatelo amby folo septambra dimy amby folo sy roa arivo amin'ny roratolakandro vidimpidirana roa arivo ariary koa satria orange madagascar no mpanoana ofisialin'ity copicole 2015 andian'ny fahatelo ity indro ary ho anao mpandre sy batany amboara copicole 2015 omeniny orange madagascar anao
fivahinianana tsy manam-paharoa any Orlando, Etat de Floride, États-Unis. Faran'izay lafatra ny hôtely hiantranonao ary hitsidik'ilay hivotoerana fantadaza sy mahavariana ianao dia ny Disney World izany. Fanomezana avy amin'ny Orange Madagascar, mpanono ofisialin'ny Copicolé 2015. Fanampin'izay ny lela vola 5 tapitrisa ariary. Eny ary ny verina ato anatin'ny fandarana Copicolé online tsika rehefa avy nisendrikely tamin'izay faingo izay mandray ny vahiny manaraka andray izay Espania ato anatin'ity fandarantsika ity. Ianja no miaraka amintsika indray eto izao, miarabanao Ianja, naratra ity andro anio ity indray. Ia dia faly miarabany antsika mirahalahy izay eto amin'ny plateau sy ireo mpiainon'ny Radio Plus. Resadresaka fofoy lavalava ohatrany tamin'ny gôty teo ihany no ataontsika mahakasika indrindraindrindra ny tamin'ny sabotsy farany teo sy ny ho amin'ny lahady a, dia manodidina an'izay Copicolé izay ihany koa manodidina ny asa mandrara sy ny finala ihany koa zany izay ataony Anja izay fonga dia fantaniana voalohany avy hatrany ianao hoe niteraka resa be Ianja ilay resakintsika tamin'ny tao alohan'ny sabotsy izay a, nefa koa ilay izy nahitanao hoe tena izay ilay Copicolé a misy ny ady hevitra, misy ny resaka be ao anatin'ny fomba fitsarana, nanahoana ny ako ny tany aminao. Ia, teraka resa be koa ilay izy taty amiko, izany hoe ny tsara mariana amintsika mpijery a sy ny hoan'ireo kandida izay nitsana sy niakatra. Dia efa nazavaiko tamin'ny farany iny ihany moa hoe ny antony natonga an'ilay resaka amin'ny voalohany aloha ity zavatra ataontsika ity tele realité. Teneniko hoe ok, aleo fa ho tenenina daholo izay zavatra amin'ny matele realité anazy, dia zao ny zava-misy, zao ny zava-misy, dia navoaka izany ilay izy ny buan'iny zavatra iny a, dia evitena surtout efa nyteneny côté any misy ny resa be après an'ny Copicolé isaka misy mivalipitsarana hoe tena tsy mety le anina, maninona kosa ny tsy anina nytafakatra, maninona ny tsy anina nytafakatra, fa maninona ny anina nitsana. Dia nazavaiko fa dia tena efa ohatran'ireny re ny ainanay a ao anatin'ny délibération, zavatra sarotra ny ainanay ao anaty délibération a, tsy moramora na aminay mpitsara samizay a no hoe ampiakatra ny ianina, dia ianina no misana mbola sarotra ilay izy, ka izay no natonga na namoaka an'iny mba afatra ho amintsika mpijery hoe zavatra tsy mora io sy afatra koa ho an'ireo ireo mpandray anjara izay nitsana hoe aza malahelo nareo raha mihitsana fefa ohatra izany mihitsy ange ny ainanao, ny ainam-pitsara ao hoe zavatra tsy moramora ny ainanay ao, fa na zay samizay ary lasa misy problema sy ohatra izany. Ka izay zany no tena hoe nitondrananiny resaka iny teto mba hanazafanan'izay hoe tsy mora ny fitsaranany Copicolé, surtout tamin'ity moa sarotra indrindra zany hatramin'izay nisiny Copicolé, satria dia tena samy manana na izy anazy ny mpandray anjara ary samy manana ny heviny mpitsara, dia tsy mora. Tia kontaniana hoe zay tamin'izay nijery fotsiny aloha zany tamin'ny eskala farany teo a tamin'ny demi finale, nanahoana koa zany teo aminareo hoe na zay zao ny teny fotsiny tena enjana be ny tena tamin'ity fa samy nezaka be daholo le ankizy nanao effort a, dia nanahoana ny teo aminareo tsy sahirana avy anareo teo amin'ny lafin'ny fitsarana tamin'iny? Ie, raha ohatra ka nisy ny tsy fifankazahoany kevitra tamin'ay mpitsara tamin'ny eskala farany tamin'ny roa herinary tamin'ny sabotsy eskala trois, dia ny tamin'ity farany ity a dia niombokevitra mihitsy ny mpitsara hoe tena efa samy mahay tsisy moramora kokoa zany tamin'ity hoe tena zelany eo rangah aleo fa tena tsy maninona fa samy nametraka ny loty ny ary nyloty tena mifanerytery tena mifanery tena mifanery a, ka dia tena niankina be diaibe tamin'ny voatiny publika moa zany le izay mbola isaorako ihany, satria efa nanaovako antso avy foana hoe naifasy le vote ho an'ny publika. Publika zany tena nanampy anay tamin'ity, satria zahay mpitsara dia tena efa nahita ary natsapa hoe nanao ezaka ny ankizy a, samy tsara samy nety. Zay le izy, zany hoe mahalalao anazy moa zany tsy maintsy misy ny mihitsana, misy ny miakatra, ka zay nyteneniko hoe aminay manokana tena tsara daholo ny seho navoaka ny ankizy tamin'ny eskala farany. Nakasika n'iny eskala farany iny ihany mijanona eo amin'izay resaka fitsarana izay tsika hoe efa nataniko ny gôty teo ihany ity fa mbola veriko apetraka amin'ny Anja, nareo koa somary nitaitaina ve ny andry n'le valy ny mitifitra basy ny mpifaninana tsirairay, nanahoana koa ny fitaitainana tany amin'ny Anja?
Araka ny fanteneny goto eo tena mitaitaina aloha e satria hitambatra ny notin'ny mpitsara sy ny amin'ny publika ianao efa fantatra ao zany hoe zao no fidiny mpitsara fa mbola hitsombadika iny rehefa hitambatra amin'ny vody publika ka mitaitaina tena anisany mitaitaina za aloha anisany mitaitaina hoe ho tafakatra veleresa tsy ho tafakatra anisany mitaitaina miaraka amin'ny publika mihitsy ny ao. Efa nanontaniko ny goto ihany koa hoe efa tao anaty pronostikanao ve ireny ho tafiakatra amin'ny finala ireny? Amiko aloha zany tafiakatra escale ny hatramin'ny voalohany mihitsiny a de efa miendrika niakatra finaliste daholy miendrika daholy ny zay tafiakatra rehetra satria raha nandinikitsika mijery an'la mission any copicolé tany amin'ny faritra sy ny ohatra zany a be de be tena be de be ny ankizy a sady mahaino mitovy a fa tsy tafakatra tamin'ny escale zany hoe ny ankizy tafakatra tamin'iny escale iny a de tena efa voatsongaina manokana angamba raha ny lazako anazy hoe efa tena voatsonga manokana mihitsiny hoe efa tena avolenta ka amiko a ny efa hatramin'ny voalohany mihitsy de efa hoe miendrika no tafakatra finale daholo ka ny hoe manana pronostika ve nanana préférence hoe manana préférence mazana fa ny pronostika zany de tena hoe tsisy pronostika ary ny amin'ity faranyity koa ny amin'izy anaky valo ireo zao a efa nandinika an'izay mihitsy nandinika misy manontany moa zany eny an-dalana eny hoe izy zao mety ho tafakatra amin'ity de tena tsy manana valony mihitsy ny alohatreto tsy manana iresaka ny amin'ny lady indray ary sika ny amin'ny finalina goavambe eo amin'ny palais de sport anahoana fomba fitsarandray amin'io tsisy fiovany ve sa somary iova kely ve somary hoentitra kely ve ianja manokana? Ny amin'ny fomba fitsara amin'io moa zany tsisy hoe nahandray anjara ary ny jury a de tsy hanakihana tsony zay amin'io satria efa ampy angamba zay na hoe nanitsiny anakizy zay hatramin'ny escale de ny amin'ity zany de zavatra mety aloha zany no tenenina amin'ny mpandray anjara mba isin'ny olona hivoty anazy koa fa ny kihana aloha zany de tsy hasiana tsony de faharoa manarakaraka an'izay a torohevitra angamba ny hoan'ny mpandray anjara rehetrarehetra zahay mpitsara de efa maka de ny meloa za zao de efa aka de ny meloa an'la liste an'la hira zay iranareo amin'ny final fomba fitsarana amin'io zany a de mivoaka aloha nareo de ao anatin'ny noty misy fomba fiakanjo a fomba fihetsika ny ambiance zay avoaka anareo a zany hoe sypavakely fomeko an'ny fandray anjara ihany le izy a eo ny tare a de verina am'le hoe fomba fiakanjo a fomba fiakanjo nareo zany raha tia azo point nareo satria nefa naverimberiko foana koa hoe io un point anankiray de efa ampy a mampisana anareo a ary ty zavatra efa tena sarotra be satria anankiray ny voaka ary teneniko teo hoe mitovy ny voa anareo reo mitovy tena tsy ngambany tsisy afaka andanazany fa tena mitovy a ny voan'reo finaliste reo de eo am'le fakana point am'izay no asiako fanazavana kely hoe eo am'le akanjo voalohany zahay mpitsara de mijery a ny orona tsara na ny clipy officiel an'le hira ho iranareo a ary amin'iny no ampitoviana an'le akanjo ohatra zany ianao hoe raisiko ohatra amin'ny copicolé iary ohatra tsisy mpanao a copicolé iary ohatra ny ataonao a marina fa mety hoe manana an'le akanjo iary mety tany aminazy mihitsy ny arana lainao le akanjo a nefa n'le izy tsy le tao anatin'le klify de tsy mety zany zay amiko de tsy mahazo point le izy amiko fa raha za manokana amitsara mijery an'le klipy a de jereko ny akanjo anaovanao eo hoe le ao anaty klipy ve no mitovy amin'ny akanjo anaovanao eo voalohany zay ny fomba fiakanjo a eo am'le tare a tsika rehetrarehetra aloha efa samy nanao ezaka daholy angambany efa samy mahafantatra efa matoa tonga ty amin'ny finale efa samy mahafantatra ohatra ny ahoana ny fomba anaovana makiage ny tao volo sy ny karazany a e zao a zay tena ampitovy anareo amin'le mpanakanto alainareo tahaka eo amin'ny fihetsika araka ny teneniko teo ihany fa mbola le ao anatin'ny orona tsara ihany no tena ibazenay an'le izy a jereovy tsara le orona tsary le klipy jereovy tsara mihitsy jereovy le fomba fihetsika ny pitsopitsony kely majinijinika rehefa tavavoaka anareo sursena le izy a mahazo point anareo aty ampitsara amin'ny mahalala hoe copicolé an'le lalao arak'izay anaran'izay a de rehefa ataonareo copicolé marina le izy a de aminazy zany a mahazo point anareo zay ny sypapa kely somary ivadika resaka hafa mihitsy tsika satria ny fahafantarana azy koa ianja de tompona andraikitra voalohany eo amin'ny agence lolita isy etsika manokana aveo ataon'ny agence lolita ao am'y palais de sport amin'ny lahady ho avy zao
Misy tokoa ny hetsika izay nomanin'ny agence Lolita satria nanao recrutement izay tamin'ny farany teo izay nivoaka vaovao tamin'ny TV Plus mihitsy moa ilay izy a. Dia sy eo voalohany a ho an'ireo ankizy izay noraisinareo izany efa nanaraka formation nandritra ny semaine maromaro izay, dia zareo izany anao sy eo voalohany ao a défilé de mode ilay izy a miaraka amin'ny Papekanjo Audacieux. Dia izay izany no sy eo voalohany amin'ireo ankizy ireo sy miaraka amin'ireo ankizy efa tao hatramin'izay, izany hoe misy hetsika homan'ny agence Lolita tao amin'io amin'ny finale io. Dia manomana izay surprise izay koa izany ianareo satria mahafinaritra be koa ilay mijery an'ilay surprise, izay koa mampiavaka an'ilay kopikole efa verimberintsika foana hoe misy foana ny surprise a izay hiavahana amin'ny télé-réalité hafa ihany koa eto Madagasikara. Ia, misy ve zavatra tianao resahana indray a araka ny nataony godi teo ho an'ny mpianaontsika amin'izao fotoana izao? Miombikevitra amin'ny gôty aloha amin'ny akapobeany amin'ny hoe tokony tsy de anao vava mahery loatra ny piano a rehefa mivoaka le valim-pitsarana, satria nyio valin'io de araka nyteneko anareo hoe tsy avy aminay mpitsara rery a fa tsika rehetrarehetra de samy manao an'io daholy. Ka amiko izany a na samy manana antiny ara mpijery a de hoe aleo izany ahaiaka sitraka rehefa mivoaka le résultat final de mba ahaiaka sitraka. Inona ny afatra tokana ho an'ny anina indray re ho an'zareo ho an'le anankiray hivoaka? An'le ray hivoaka tena ny amiko aloha ny anankiray io de tena hoe anisan'ny tena mendrika zany matoa hoe tafavoaka ao anatin'izao efa ady sarotra ty final ty a, zay tafavoaka io tena enjana. De efa félicitation de zao angamba ho an'izay tafavoaka fa tena enjana be io final io. Misy teny fanitanana ve avy any amin'ny anja ho amin'ny piano ny koa amin'ilay seho mahafinaritra zay ho tanterahana amin'ny alahato avy izao? Ia, ny afatra kely tsy hoe émission directe ilay izy de janonao an-trano a hijery télé fa tsisy ohatrany hoe manarika directe an'ilay any amin'ny palais angamba ny manentana ny any an-tokantrano mba ho avy a mijery ara ikorana amin'ny TV Plus Madagascar ho an'ny kopikole manentana antsika rehetrarehetra ho tonga amin'ny alahady izao a. Dia any ngamba antsika mba mifanatry tava daholy, mifankahita tava sady misy eo maromaro be ihany koa manana afinaritra be ny fiarahana amin'io. Izay nyresadresaka ny rahantsika tamin'ny anja, isaorany ianao tonga teto amin'ny kopikole online fotoana maromaro izay. Dia misaotra betsaka nanao ry nanasa, dia amin'nylahady ny fotoana re mpijery ajaina sy mpiaino ajaina. Makasitraka ny anja. Ia, hiditra amin'ny tapany faharoantsika rehefa avy ao ato anatin'ny fandarana kopikole online dia ny lalao izany a aorinona nyity faingo ity indray. Seho goavana famaranana ny kopikole 2015 ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ala 30 septambra 2022 amin'ny Rora Tolakandro. Mpifanandrina kopikole anakivalo, mpanakanto maro be: Teo Rakotovao, Boto, Rabosa, Joyce Menamakou, Dad Coach, Zanaray Percussion, Gangsta Bab, Bolo sy manan-talenta maro afaku. Famaranana ny kopikole 2015 ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ala 30 septambra 2022 amin'ny Rora Tolakandro. Vidim-pidirana 2000 ariary. Amin'ny lahady izao indray ary fotoanantsika ao anatin'ny la grande finale ny kopikole 5200 eny amin'ny Palais des Sports Mahamasina manomboka amin'ny roa ora. Dia eny ihany koa, eny ihany a no ahitantsika an'izay tapakila ahafahantsika manatrika ny la grande finale izay a. Amin'ny lahady izao ihany koa manomboka amin'ny 5 ora no misokatra ny SMS voatiny kape miataka kely dia ny anaran'ilay mpanakanto alain'ilay mpifaninana tahaka. Dia tongava maro manohana amin'ny mpifaninana tiantsika andrombaka ny voyage a any Orlando, Etat de Floride, Etats-Unis sy ilay vola 5 tapitrisa ariary. Amin'ny lahady indray raha fotoanantsika any Mahamasina. Dia loma daholo indray. Koa satria Orange Madagascar no mpanoana ofisialin'ity kopikole 2015 andiany fahatelo ity, indro ary ho anao mpandre sy batany amboara kopikole 2015 omeny Orange Madagascar anao, fivahinianana tsy manam-paharoa any Orlando, Etat de Floride, Etats-Unis. Faran'izay lafatra ny hôtely hiantranonao ary hitsidik'ilay ivotoerana fantadaza sy mahavariana ianao dia ny Disney World izany. Fanomezana avy amin'ny Orange Madagascar, mpanoana ofisialin'ny kopikole 2015.
fanampanzany le la vola dimy tapitrisa ariary. Seho goavana, famaranana ny Kopikole 2015 ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ala 30 septembre 2022 amin'ny rora tolakandro. Mpifanandrina Kopikole anakivalo. Mpanakanto maro be: Teo Rakotovao, Boto, Rabosa, Joyce Menamaku, Dad Coach, Zanaray Percussion, Gangsta Bab, Bolo sy manan-talenta maro afako. Famaranana ny Kopikole 2015 ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ala 30 septembre 2022 amin'ny rora tolakandro. Vidim-pidirana 2000 ariary. Raikitra ny Kopikole miaraka amin'ny Orange. Orange Madagascar, le sponsor officiel de Kopikole 3ème édition, vous a présenté Kopikole, ETV Plus Reality Show. Les partenaires officiels de Kopikole 3ème édition: Master Security Power. Votre sécurité, c'est notre métier. Intervention rapide, présente dans toutes les régions de Madagascar. Et Naturo, naturellement saine. Naturo, les rantena fotsanahar. Et les partenaires: Péril, Vuvuzavuni, la poudre magique. GSI, université privée habilitée par l'État. British School of Madagascar. Presto, maman coucou hein. Fromage Dima pour toute la famille. Vous en présentez Kopikole, ETV Plus Reality Show.